mpifamirena rapaiboly. Ary amin'ny arpenao rehetra ve ianao manaiky na tendreo vavolombelona be dia be namorana sahatra na fahafatesana na ino ina dia anompon'andriamanitra tsy hiala amin'andriamanitra. Ka eny ary a fa eo anatrehandreo vavolombelona maro mandiny antsika tahaka ny rahona sy eo anatrehan'andriamanitra dia izahay manao batisanao amin'ny anarana raisiny zany. Alleluia! Manompo lay mpanjakana misy elamira ao amin'ny